Anisan'ireo tsy resy lahatra tamin'ny fifidianana izay natao ny faha 16 volana novambra lasa teo i Elias Lalaiarimanana ary nitsipaka ihany koa ny voka-pifidianana sy ny fianianana izay nataon'ny filoha Andry Rajoelina ny sabotsy faha 16 volana desambra lasa teo. Aminy dia tsy nifanaraka ny lalampanorenana avokoa ireny. Raha ny tena marina hoy izy dia ny faha 19 volana janoary taona 2024 no fe-potoana fahataperan'ny mandat ny filoha Andry Rajoelina. Izaho moa nampanantena ny vahoaka malagasy hoe amin'ny faha 19 janoary 2024 no tapitra ny fahefana eo am-pelatanan'ny filoha Andry Nirina Rajoelina. Tsy miraharaha an'izay resaka nataony tany aho hoe nanao investiture vaovao na inona fa na lalàna velona misy eto amintsika dia programan'Andriamanitra Lalàna velona no arahana dia ho avy ny fotoana zany fa dia matoky mampanantena aho fa ho tanteraka daholo ny teny satria io izy io efa miharihary ohatran'ny tafika andrefon-tanàna hoe ze misaraka amiko tsy hahavita n'inon'inona. Tsisy fifidianana ny fanekeny rehetra eto ka tsy nisy mandat zany aloha fa ny mandat teo aloha no tapitra amin'ny 19 janvier fa zavatra natao botolo sy ankeriny ireny zavatra rehetra ireny. Ireny moa no nahatonga an'ireny fifidianana ireny izany dia tato amin'ny andaniny izay nekeny hoe hiara-hifaninana taminy. Raha mba tena nisaina sy nieritreritra ireo na tamin'ny herinandro farany tao anatin'ny fampielezan-kevitra aza vao nandray fanapahan-kevitra hoe ndao andeha andeha hanao fampielezan-kevitra any tsika, tsy ohatran'ireny ny fisehon'ny zavatra nisy teto fa mba nisy deuxième tour teo na herinandro farany aza. Fa ireny moa diso hoe fankahalana no betsaka indrindra. Mariky ny tsy fahombiazana avokoa ny fahoriana izay iainan'ny vahoaka ankehitriny, hoy nambaran'i Elias Ralaiarimanana. Eo ihany koa ny tsy fandriampahalemana izay misy saika manerana ny Nosy. Tsy mety ny mampahantra vahoaka ka! Nahantra ny tamin'ny 19 tamin'ny 2018 tsika, taiza ny toerana nisy an'i Madagasikara? Mbola atao hoe fahaefatra, fahadimy nahantra indrindra eran-tany, zao tsika farany faha iray sisa aoriana tsika, inona indray mbola iadiana hevitra ny amin'izany? Efa porofo mivandravandra be zany.